zay ny makasika an'iny fa nanatanteraka fionana tampanao gazety androany ny mapara miaradi amin'Andriamatoa Maharanty Jean de Dieu ny momba ny raraha anatin'ny mapara no anisany noresahana tamin'izany. Mitsipaka ny fanoloana ny fitsipika anatin'ny mapara ary mitsipaka ihany koa ny fametrahana Front National vaovao ny fikambanana sy ny atoko ao anatin'ny mapara ary miaradia Maharanty Jean de Dieu. Ny mpandrindra nasionaly ihany no afaka mampiantso fivirimbe araky ny andinin'ny fahavalo amin'ny fitsipika anatin'ny mapara hoy izy ireo. Tamin'ny herinandro lasa hitatsika tamin'ny hainao manjery sy ny gazety fa nanao fanambarana ny mapara any Ambodivona fa hoe nosoloana ny Front National. Zay no de gaga satria mba pikatroko ao anatin'ny mapara ny tenanay iza miteny eto lehibe natoko amin'ny mapara ary mba isany koa nanokona sy nahandro tao anatin'ny mapara raha mihoatra amin'ireo zavatra tantaraiko ery aloha dia teny amin'ny heno manjery zay no maheno eny ara fa na ny mpandrindra nasionaly sy ny mpikambana amin'ny Front National sasany fa hoe nosoloana ny Front National. De gaga izahay satria ny fitsipika fampifehezana dia heveriko fa raha ny zavatra itondrahana ny firenena amin'izao fotoana izao dia ny lalam-panorenana no ambony indrindra. Izahay mapara izay sady ahitana lehibe natoko sy fikambanana. Izahay mapara sady koa mitovy firehakevitra sy sangakevitra politika amin'ireo député sy lombavam-bahoaka 3 mandrafitra ny mapara 2-3. Izahay mapara mitovy fijery amin'ny Front National tany ampiaingana tarehiny coordonnateur national dia zay milaza koa ara fa miaraka amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia manohitra sy manakina toherinay amin'ny herinay rehetra ny fampivakivakisana ny mapara sy ny fanapotehana ny olona ao amin'ny mapara mba hametrahana tombotsoan'olona manokana. Raha anisan'ny tondran'ny ekipan'ny Andry Rajoelina fanakianana amin'ny fanendrena Prime Ministre vaovao laza fa makasitraka ny gouvernement Taravelonarivo ny mapara miaraka amin'ny Maharanty Jean de Dieu.